si mouché. Manolotranao ny logité. Saya hay. Matsiro ery nandro na tsina vovotsira tata salt. Tata salt manolotranao ny logité. Spaghetti el maleka, le spaghetti de la fiesta. Logité, la camnel maleka. Pour un bien-être et une bonne forme, pensez à Beauty Center Antanmen dans logité. Kistek Supreme Center, Beurifke Box 501, 4e étage. Vous présente. Rabatsika rehetra mpanaraka ny Dreamin tonga soa tao anatin'ny logité amin'izao alakamisy fa 15 ny volana mai izao miaraba anao ihany koa jery manao na reza tahinina ary faly manatra ny arao ihany koa anareo izay manaraka ny tokantrano rajao no iaraka amintsika ao anatin'ny tapany faharoa fa izao aloha isika dia iresaka avy hatrany ny actu ary miaina sy miary mandrivony vato toute l'actu en toute sérénité avec les assurances aro Tona iray lehibe ho an'ny Madagasikara ny fiarenana ara-toekarena izay no isan'ny vohitra tamin'ny fanambaran'ny filoham-pirenena Errazonarimampianina Ratofo ka nanokatra tamin'ny fomba ofisialy ny foire internationale de Madagasikara androany. Miankina betsaka amin'ny sehatra tsy miankina ny fiariana eto amintsika araka nambaran'ny filoha Errazonarimampianina androany nandritra ny lahateniny ho amin'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy. Nietsika foara iraisam-pirenen'i Madagasikara andian'ny fahasivy teny amin'ny zone forelo Tanjombato nentanin'ny filoharahateo ireo mpandrara malagasy vahiny vory maro teny an-toerana mba hiarisalahy amin'ny Madagasikara ho amin'ny fivoahana amin'ny krizy sy ho fanondrotana ny ekonomia malagasy car le secteur privé faut-il le rappeler est un des leviers du développement de Madagascar elle est ainsi logiquement incluse dans la politique générale de l'État et je le dis encore aujourd'hui Le secteur privé peut et doit apporter énormément à la nation. Aussi, en acceptant avec plaisir mon patronage à cette foire internationale de Madagascar, je voudrais vous dire combien je compte sur vous pour réaliser et ensemble la relance économique de notre grande île, chère à nous tous. Nous allons tous devoir faire des efforts pour combattre et repousser cette pauvreté récurrente et insoutenable aux yeux de tout être humain digne de ce nom. Vos entreprises, vos projets seront autant d'actions structurantes qui contribueront à faire de Madagascar demain un pays de croissance accélérée, une croissance que nous espérons le plus rapidement possible, pourquoi pas à deux chiffres. Taorino dia nitsidika ireo trano efa marobe ny filoham-pirenena niaraka tamin'ny Prime Ministra sy Ministra vitsivitsy ary ireo mpandrara malagasy sy vahiny. Trano 20 ny tamin'ireo 50 eo no voatety tamin'izany ka isan'ireny ny anomasovon'ny Indonezia eto amintsika miaraka amin'ireo vokatra indonesianina izay efa miparitaka amin'ny tsena anatiny eto Madagasikara sy ny trano efany ny mpanenona volonosy ho tonga tapis moera avy any ampanihandrefana. Tao anatin'izay fandaharam-potoana ny filoham-pirenena izay ihany koa ny fanokafana ny atao hoe tsenabe ny fizahantany na ny salon du tourisme tao anatin'izay indrindra reza tahinina no nanaovany fanambarana ny mikasika ny fitaritany fampandrosoana ny fandriam-pahalema noho izany manana anjara ny fampanjakana izany fandriam-pahalemana izany ny olom-pirenena tsirairay avy no mafisy ny ankoho akoatra izay fa adidiny tsirairay ny miaro izany firenena izany ny fandriam-pahalemana dia asany rehetra tokony masony rehetra tandro filaminana nitafika ny zandary efa manao fitrapanjakana amin'ny kapobeny efa manao fa dia ny tsirairay ny pirenena dia manana anjara amin'ny fametrahana zany fandriam-pahalemana satria dia mitarika fampandrosoana ny fandriam-pahalemana sa eo amin'ny sehatry ny fizahantany any eo amin'ny sehatry ny fampandrosoana kapobeny ny fiarovana ny atao hoe ny arem-pirenena nge dia efa mazava ho azy efa latsy tenenina raha zavatra andraikitry ny pirenena zany ary ny raikitry ny pirenena zany
Hitantsika afaka fotoana fo ihany moa anisany noresahany filoham-pirenena tao anatin'ny lahateniny fanokafana iny tsenabe iny ihany koa ny mikasika ny ezaka ho ataony eo amin'ny fifamovozana anabakabaka izay zava-dehibe tokoa eto Madagasikara ary no amafisiny ihany koa nanoloanan'ireo vahiny rehetra ny mikasika an'izay fandriam-pahalemana eto amin'ny faritra eto Madagasikara izay iverenantsika mikasika an'izay afaka fotoana fo efa ny mikasika indray kosa ny tao hoe fifanarahany Madagasikara amin'ireo mpanampy avy any ivelany. Tsy maintsy hanangana politika am-pirenena momba ny alina ny fanjakana amin'izao fotoana izao satria mitondra fatiantoka ny fahasimban'ny alina sy ny politika am-pirenena momba ny alina teo aloha ny fiarovana ny fampiroboroboana ny fitrandrahana ary ny fampitombonana ny alina eto Madagasikara no isan'ny tanjon'ity politika am-pirenena vaovao ity. Araka izany dia ny fandarana asa iraisam-pirenena momba ny fambolena sy ny fanajariana ara-tsakafo na ny FAO no miara-misala amin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny ala amin'ny fandrafetana izany politika ampirenena momba ny ala vaovao izany. Tamin'ny taona 1977 no nisy fananganana politika ampirenena momba ny ala teto Madagasikara no heverina hitambokany teo amin'ny fitantanana sy ny vokatra amin'ny fitrandrahana ny ala hatramin'ny taona 2000 lasa teo izany. Tamin'ny taona 2000 efa tsapa fa tsy mahomby io politika pirenena momba ny ala io fa ny fahasimban'ny ala no nidory tanety sy ny fanondranana antsokosoko ny betsaka ka niteraka fatiantoka ho an'ny fanjakana raha ny fanazavany ny ministry ny tontolo iainana sy ny ala ramparany Antelme. Noho io antony io dia anavao politika pirenena momba ny ala ny mpitantana ankehitriny. Antony nanaovana sonia ny fifanarahampiara-miasa teo amin'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala ary ny FAO androany. Mitetina 5,800 tapitrisa ariary ny tombam-bidin'ity fiara-miasa ananganana politika pirenena momba ny ala vaovao ity. Tsy maintsy isy anefa ny tombana amin'ny olana misy hahafahana manatsara io politika pirenena io. Ankoatr'izay na misy aza ny politika pirenena momba ny ala nefa ny fanatanterahana azy mbola goragora noho ny tsy fahampian'ny mpiasan'ny ala dia ho kely ny fivoarana amin'ny fitantanana sy fitrandrahana aratrarony ny ala. Izay le anisan'ny handicap na ny lesoko be zany amin'izao fotoana izao tsy de ampy loatra le olona eny amin'ny terrain zany amin'le miambina n'le ala, tsy hoe miambina moa ny filazana an'ireny zany fa mikarakara n'le ala zany izy a iarahana midinika ministera ny volana mba ny resaka recrutement fa raha ny satrinay aloha zany a dia tokony ho isy ny recrutement fa iarahantsika malala vao nivoaka ny krizy tsika tsy maintsy lanjalanjaina daholo zany rehetrarehetra zany iarahana midinika amin'ny mambran'ny gouvernementa lay izy. Ankoatr'izay dia hodiniany eo anivon'ny gouvernementa ny fanomezan-dalana hitrandraka ala. Nisy ny tandrevaka tamin'iny fitondrana teo aloha iny ka nampisy ny olana momba io fahazahoan-dalana io sy ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ka tsy maintsy hifandiniana izany mba hisoroana ny fioaram-pefy raha ny fanazavan'ny ministra. Raha iverenana ary ny lahateny nataon'ny filoham-pirenena io arivo io dia nanambara izy fa isan'ny nisedra olana ny fizahantany nandritry ny 5 taona nampikatso ny lafiny rehetra teto amin'ny firenena tsy nitsahatra ny ezaka nefa sy ny arindoa ireo rehetra mpiantsehatra ekonomika eo amin'izay resaka fizahantany izay ary dia nankasitrahany manokana ny ezaka nataony ireo mpiantsehatra rehetra izay. Mbola mijoro ireo mpandraraha ireo amin'izao fotoana izao izy ary dia vonina ihany koa izy anosika ny fizahantany ho ataony ho vaindohan-draharaha ny famahanany olana sedrainy ny fifamovozana anabakabaka lalana voalohany andehanan'ireo mpizahantany eto amintsika. Je n'ignore pas que le talon d'Achille du secteur tourisme est constitué par l'accès aérien. Nous sommes une île éloignée de ses principaux marchés émetteurs. Et c'est de la fréquence et de la fiabilité des lignes aériennes dont dépend l'afflux des touristes. J'ai entendu votre appel et j'ai même reçu ces jours-ci les doléances des opérateurs venant de l'île Sainte-Marie, par exemple. À tous, je veux vous assurer que le dossier aérien sera au cœur de mes priorités et de mes préoccupations dès la semaine prochaine. Après cette période consacrée au retour à la constitutionnalité, nous allons pouvoir nous atteler maintenant à des tâches plus techniques,
centré sur les priorités économiques. En ce qui concerne le tourisme, dont la promotion est assurée par l'Office national et l'ensemble de la vingtaine d'offices régionaux de tourisme, j'ambitionne de vous apporter les ressources nécessaires afin de mieux remplir vos objectifs. Je suis très attentif à l'instauration d'une taxe sur les billets aériens que vous appelez de vos voeux. Il faut rapidement mettre en place cette ressource financière qui va vous permettre d'augmenter et améliorer très sensiblement la visibilité de notre destination sur les marchés extérieurs. Je m'engage à mettre en place avec vous très rapidement une commission qui va étudier la question. Fanisan resahany ihany koa ny tsifandriam-pahalemana izay nanaovan'ny avy ao amin'ny Office National du Tourisme antso manokana ho an'ny filoham-pirenena ny mikasika ny mbola mahazaony rouge ny nosibe tokony izy ny fifampirarahana manokana hoy Andriamatoa Eric Koller eo amin'ny fanjakana frantsay sy ny fanjakana malagasy hanasorana n'io zaone orange io namaly izany ny filoham-pirenena ary nilaza ihany koa fa hijery manokana ny lafi ny fandriam-pahalemana. Je sais que les offices régionaux du tourisme entreprennent également des actions remarquables, que ce soit en s'unissant, afin de mettre en valeur de nouveaux circuits, ou en développant le concept de tourisme durable, avec comme préoccupation essentielle, rassurez-vous, je me tiens informé, l'équité sociale. Tous ces efforts justifient ce que nous avons accompli récemment dans le domaine de la sécurité. À Nusibé, vous l'avez bien mentionné tout à l'heure, Monsieur le Président du Conseil d'administration, à Nusibé, s'il le faut, nous allons encore renforcer nos actions afin que des mesures qui limitent actuellement les perspectives puissent être levées. La formation professionnelle est également... Merci. La formation professionnelle est également un sujet qui me tient particulièrement à cœur. Vous avez eu raison de rapporter les propos du chef de gouvernement. La formation des hommes, cette immense source de richesse, doit être priorisée. Et grâce à l'appui de nos amis, cousins, réunionnais, et tout particulièrement celui de M. Didier Robert, président du Conseil régional de l'île de la Réunion, nous allons pouvoir accélérer la formation des formateurs. Première étape avant l'ouverture de ces centres de formation et hôtels d'application qui vont voir le jour très prochainement. Marina Favalpoul Mahery ny mpandray anjara ao anatin'ny salon du tourisme ary ahitana mpiantsehatra isan-karazany toy ny ofisy paritra ny sekoly mandalina ny fizahantany ny solotena ny nosy ravavy rehetra izay mivondrona ao anatin'ny ilvany izany nosy maurice ny nosy comore ny nosy la réunion ny fahadimy ambin'ny folo izany hoe nanomboka androany ka hatramin'ny fahafito ambin'ny folo ny volana mey no isy ny ity etsika ity fa hivadika eo amin'ny lafim-baovao hafa indray koa sika mitsidika ny fizotry ny asa teny anosy alambodratrimo io maraina io ireo tomponandraikitra ao amin'ny ministera mpanjakana misana ny fodidrafitrasa sy ny fampitaovana ary ny fanajariana ny tany nijery ny fizotry ny asa fanamboarana ireo tranomora sy ny hôpitaly mazaka 50% fandriana ho an'ny marary eny antoerana izy ireo amin'n'ity farany ity taona ity vao iseho tanteraka ny endriky ny tanàna ao anatin'izay kômina ny anosy ala izay afaka telo volana ny vita ireo tranomora miisa zato manampy ireo enimpolo efa misy mipetraka eto anosy ala Ambodratrimo mahery ny dimanjato ankehitriny ny antota taratasy fangatahana azo ireo trano ireo raha nyfanazavainy tompony andraikitra ao amin'ny antokon-draharaham-pirenena misahana ny trano fonenana na ny agence nationale d'appui au logement et à l'habitat analogue rehefa vita tanteraka ny asa vao ho fantatra ny olona azo ireo trano ireo amin'ny faran'ity taona ity vao hiavaka ity tanàna no foronina eto anosy ala ity saingy ny hôpitaly eto an-toerana no hanomboka hiasa amin'ny volana jolay izao hôpitaly izay ny andraiketan'ny mpiaramombinantoka sinoa ny fanamboarana azy ary ho tantaniny ny ministera amin'ny fahasalamana isan'ny antony nanorenana ireto trano ireto ny mahazo fototra ny fananana toeram-ponenana trano a dia tena droit fa tsy privilège akory zay a dia zavatra iraisam-pirenena zay zahatra atao zay a ary mino fa manomboka amin'izao a isika malagasy zany a afaka manantena an'izay daholo hoe tena droit
fanana trano fa tsy privilege. Valinjato ireo trano mora efa natsangana manerana amin'ny Madagasikara. Tetikasan'ny fitondrana tetezamita ny trano mora ary efa politika mpanjakana izany ka hotohizana. Io moa izany dia endriky ny hoe fitohizan'ny raharaha-panjakana na continuité de l'état. Nisy natomboka teo amin'ny fotoanan'ny tetezamita izay masony vahoaka ary teo tohizana amin'izao repoblika fahefatra izao ary mbola hiatsara aza satria raha hitantsika ny analoga izay agence nationale mikarakara an'izay dia efa nanomana tany manerana ny renivohipartany mba hahafahana manohy izay fanaovana fotodrafitrasa izay. Efa mandeha ankoatra izay ny fikarakarana sy fananganana ataon'ny fanjakana ireo tanàna vaovao hafa toa ny eny Alasora sy ny any Imeritsiatosika. Eo amin'izay resaka trano sy tany izay dia Androany Maraina no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny lokan'ilay renim-pianakaviana na azo ny tany mirefy 500 metatra toradroa nandritry ny hetsika salon maison et déco no karakarainy canal 720 saniaraka tamin'ny Simoji. Hafaliana tanteraka moa ny an'ity renim-pianakaviana ity satria dia mandinina ny 20 tapitrisa ariary eo ny vidin'ity tany ity raha toa ka namidy nefa azony maimaimpoana ny tany izay fantatra fa manomboka miavidy eto Antananarivo raha ninambara ny talem-panatanteraka ny orinasa Simoji. Efa manomboka miatery amin'izao fotoana izao ny velaran-tany eto an-drenivohitra. Any ka lasa tompony mangatakatiny ny vahoaka malagasy satria saika teratany vahiny avokoa no tompony ankamaroan'ny tany eto Antananarivo. Maro be anefa ireo olona mangetaheta anana toeram-ponenana saingy tsy afa manoatra noho izay antony izay. Izany indrindra no nahatonga ny orinasa Simoji izay misahana manokana ny fivarotana trano sy tany tsy hamarotra izany amin'ireo teratany vahiny. Izay miaraka amin'ny malagasy mihitsy izany mihitsy arany tsy mivarotra amin'ny vahiny mialatsiny amin'izay vahiny marehan'ny resako fa izay tena tena atao eto Madagasikara satria fantatra ihany hoe ny olona eto amintsika dia lasa ny vahiny no lasa ho vahiny eto amintsikasika. Io marainy io moa no nanolorany manajeran'ny Canal 7 Events sy ny talem-panatanteraka avy eo anivon'ny Simoji tamin'ny fomba ofisialy any Randriamanantena tahiry arivony any ilay renim-pianakaviana tsara vintana tamin'ny lalao tombola izay natao nandritra ny salon maison et déco ny tany mirefy 500 metatra toradroa eny ilafy izay tombanana ho manodidina ny 20 tapitrisa ariary eo eo satria manodidina ny 4 ariary mantsy amin'izao fotoana izao ny metatra toradroa amin'ny tany amin'ny faritra ilafy iny. Faritra koa izany izay androany manohitra ny madama Andriamanantena tahiry ary vonona io ny tany izay any ilafy boka azo tamin'ny tambola mandritry ny amin'izao salantany. Nahita mpahombiazana tokoa iny andihany voalohany tamin'ny etsika salon maison et déco farany teo iny. Samy hafa-po avokoa mantsy na ireo mpitsidika na ireo mpampiranty. Ny mpikarakara raha teo etsy an-daniny dia mampanantena fa mbola isy ny andihany manaraka ary ianao toy vakana ny hetsika izay ho karakarain'ny Canal 7 Events izay izahana ho tsaratsara kokoa hatrany. Izy tokoa ny andihany faharoa amin'ny salon maison et déco dia mivoatra trano ny loka satria tany miaraka amin'ny trano ny loka amin'ny andihany faharoa dia ohatra ny andihany fahatelo koa misy foana izany ny andihany manomboka izao dia misaotra ny ararotina ary izy isaorana antsika rehetra mpitsidika sy isaorana ny fandrayanjara rehetra. Dia efa mampanantena ny rehetra sahady araka izany Canal 7 Events amin'ny andihany faharoan'ny salon maison et déco amin'ny taona ho avy iny. Famitaraina kosa ireo mponina etsy Beoritrika. Fioaran'ny lakandrano iray eny an-toerana no antony izany ary tokantrano mandidina ny 4 no mitondra fahaisana amin'izay fiakaran'ny rano izay indrindra rehefa fahavaratra. Fa nitsentsenan'ny fantsona tokony voan'ireo rano maloto no isan'ny mitarika izay fa fifioaran'ny lakandrano izay. Mpivarotra ny masaka, mpivarotra enta madinika, mpanasa lamba. Ireo no isan'ny mivelona manodidina ity lakandrano eto Beoririka ity. Eto no mandalo ny rano maloton'ny Beoririka sy ireo tanàna ambonimbony manakaiky, mialohan'ny ivarinany amin'ity farihy fantatry ny rehetra hoe rano maimbo ity.
Tana maro izay, mijaly amin'ny fioaran'ny rano ny mponina manamorina ny lakandrano, satria iva dia iva ny toerana misy azy ireo. Ity ilay ranony beoririka io dia ambony. Ambony par rapport aty amin'ny bassin sy ny karazany sy ny miakatra ho any akadapaka iny, iny amin'ny tsenany beoririka iny zany. Ka raha vao avy zany ny orana, raha vao avy ny orana, dia miverina, au lieu de mandeha makany ny rano, lasa miverina mankaty amin'ny bassin sy ny tsena sy ny karazany ity. Rehefa fahavaratra dia tsy mahafaka miditra aty an-tokantranonay mihitsy izahay efa hatrany ambalahana ny rano. Zay, na dia orana kely fotsiny aza ny mandeha dia efa rano be eto aminay, fantatry ny olona izany. Etsy andaniny anefa, misy fanorenana sy efa voatototra ny ampany amin'ny hirika tokony hivoahan'ny rano. Iny dalana iny a, mitondra ny rano maloto hoentin'ny buzo a, dia tokony hivoaka eto amin'ity zavatra tsanganantsika eto ity. Dia raha antsika mahita amin'izao a, tsisy rano mivoaka intsony aho, tany, atsanga, fasika izay daholo. Andro favaratra amin'ny tena mahadibo-drano maloto ireo fianakaviana, efa ho efatra amin'ny 20 tafo manamorina ny lakan-drano. Tsy fisian'ny orana tahaka izao no anararaotan'ireo mponina anaovana antso avo amin'ny komina mba hikarohana vahaolana, satria mitera-doza sy fikorontana ny fiainana andavanandron'izy ireo hatrany ny fiakaran-drano maloto. Le eto be dia be ankizy, raha ankizy tsy mahita fa mandeha tena mety tonga dia safotra, tonga dia difotra mihitsy, satria ny rano tongatra aty ange. Ohatranay aloha zany tokantrano izay misy ahy, tsy mampiasa WC intsony zahay izao tsika amin'ny teny izao a, tsy mampiasa dosy intsony a, nefa izay a ny atao tokantranonay ato efa 8 olona angamb'izay ny ao na 6 olona, dia tsy mampiasa intsony zany zay izao satria miverina atao tokantranonay ihany a ny rano maloto izay ampiasainay. Tsy misy ninina azo ny fokontany atao manoloana fitarainan'ireo mponina afa-tsy ny fanadiovana ny lakan-drano. Efa nisy ny fanantonan'izy ireo ny teo anivon'ny fiadidiana Antananarivo, saingy raha nitatitra nataony sy fokontany tsy mbola nahenombalina izany hatramin'izao. Mikasika indray kosa ny vaovao politika. Tafapetraka amin'ny teboka izay tsy maintsy avitana ny fitondrana mpanatanteraka noho izany sy tompona andraikitra feno amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara isam-paritra ny filoham-pirenena, isan'ny nambaran'ny solombavam-bahoaka avy amin'ny vondrona MAPA Razafindriaofa Razafitsianindraofa Jean Brunel raha nitondra ny fanehoan-kevina izy taoriany ny fandavan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ny fangatahana nataon'ny ramatoa Kristina Razanamasoa. Amin'izao fotoana izao zany le rafitra rehetrarehetra ny eritreretina sy ireo le ratsy mangaika rehetrarehetra tiano apetraka anatanterahana n'le fandaranasa tafapetraka daholo amin'ny endriny itiavany azy sy ny eritreretany azy. Dikany a tsy manatsafidintsony izy fa tsy maintsy mamokatra ary tsy maintsy mampandroso an'i Madagasikara isaparitra. Dia miaritsika vahoaka, mazava ho azy aloha fa matoa zahay a nanao an'le requête dia tsy resy lahatra amin'ny zavatra misy ny lalàna, nefa dia napetraka mba andrindrana sy hitantanana fiarahamonina nakiray. Eo amin'ireo vaovao avy any ivelany indray kosa, any Ukraine dia efa mahery ny 50 ireo miaramila ukrainiana izay maty nandritra ny fanafiana nataon'ireo mpioko izay maniry ny fisarahana sy ny fisintahana amin'ny Ukraine. Ahinona mbola hitombo ary izany rehefa nisy ny fanafiana izay notanterahan'ireo mpioko ireo tamin'ny talata teo. Fitatim-bavao narahantsika miaraka amin'ny sary avy any ivelany. Mbola maro ireo miaramila ukrainianina naratra vokatry ny fanafihana nitranga tao Kramatovska ny talata teo. Fandrikana tao navondrona mpitolona mpomba ny rosianina no natonga izany. Fitaovam-piadiana mahery vaika no nentina nanafihana ny tafika ukrainianina. Miisa 6 ireo miaramila lavy teo eo nandritry ny ity fivandonana ity. Nisy fanipitony no maty vokatry ny ratra nahazo azy rehefa nentina teny amin'ny hôpitaly. Miaramila 8 hafa no naratra mafy ary atahorana ny amin'izy ireo. Ity fanafihana ity no isan'ireo navesatra indrindra ho an'ny tafika ukrainianina hatramin'izay nanatanterana ny fampandritany hampitsahatra ireo mpioko maniry ny fisarahana amin'ny Ukraine. Talohan'izay dia tsy latsaky ny 5 ireo miaramila izay lavy tao anatin'ity hetsika ity mpanamory fiaramanidina ny 5 amin'izy ireo.
nanatanteraka iray minitra fanginana hatsiarovan'ireo namony ainy ho an'ny Ukraine ny parlementa any an-toerana. Afaka fotoana fo isika dia andrayan'ny Rajao ao anatiny miteniteny foana iverinety ihany koa ianao Jerry hitondra ny tranga aorian'ny tokambarotra.